Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 20 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 21 jona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hahazo vahana ny alin-drano antonony avy atsimo andrefana any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy ary hiitatra tsikelikely any amin'ny ilany afovoany andrefana sy atsimo atsinanan'ny Nosy. Hahery araka izany ny ranomasina. Tombanana ho 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinanana. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra kosa manomboka eo Amorombe hatrany Taolagnaro. Manomboka ny sabotsy 21 jona alina ny eo anelanelan'ny Morombe sy Taolagnaro ary hiitatra tsikelikely eo anelanelan'ny Taolagnaro sy Farafangana ary Morombe sy Besalampy izany ny alahady 22 jona. Ny fampitandremana miloko maitso ho an'ireo morontsiraka voakasika izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, anorana manify mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja anodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko manalavitra ny morontsiraka. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora ny any atsimo ny Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja anodidina ny 1,5 metatra hahatratra 2 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra hahatratra 3,5 metatra ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panontsana An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ranomasina. Haavon'ny onja anodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, ho maina amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan-drivotra ka hanodidina ny 10 kilometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.